Manolotra ny arahaba tompoko. Hiverina tsikelikely ny orana tandrifin-drano mety arahan-kotroka indraindray saika manenika amin'ny faritra maro eto Madagasikara, afa-tsy ny any amin'iny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'ny nosy iny ihany no tombanana ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Indraim-bava mahakasika ilay cyclone tropical intense Dojay ao amin'ny ranomasimbe Indiana, any amin'ny maherin'ny 103 kilometatra miala amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara no misy azy. Mizotra mianatsimo somary atsimo atsinanana izy amin'ny hafainganam-pandeha 5 kilometatra isan'ora. Amin'ity herinandro ity aloha dia tsy hisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara izy fa ho hitantsika miandalana eo ihany ny fivoarany manomboka amin'ny faran'ny herinandro na amin'io herinandro ho avy io. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso no jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina fa hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro any amin'ny manodidina ny Sambirano, morontsirak'i Sofia, ny faritr'i Boeny, Melaky, Menabe, ny ilany andrefan'i Betsiboka sy Bongolava, torak'izay ihany koa hisitraka orana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Fitovinany, Atsimo Atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy ny any amin'iny faritra Atsimo Andrefana sy Androy iny raha toa ka andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny faritra hafa. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny tapany atsimo ny faritr'i Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary ny atitaniny ny faritra Anosy sy Ihorombe. Ny faritra hafa moa dia anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety arahan-kotroka indraindray. Raha mahakasika ny maripana, manodidina eo amin'ny 13 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 33 degre ho an'ny ilany andrefana. Hananika 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsimo andrefana sy Betsiboka. Amin'ny vinantoetry ny andro, ny alakamisy kosa indray ary dia ho maina aloha ny any amin'ny morontsiraka ny faritr'i Menabe sy Androy ary Anosy. Ny faritra hafa kosa dia hahazo orana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety arahan-kotroka indraindray. Raha mahakasika ny mari-pana indray dia eo amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 20 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Manodidina amin'ny 35 na 36 degre eo amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitany avaratra andrefana, torak'izay ihany koa ny atitany afovoany andrefana ary ny atitany atsimo andrefan'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro ny zoma ary no hamaranantsika azy sahady dia ho maina ny morontsiraka atsinanana sy morontsiraka atsimo ary atsimo andrefan'ny Nosy fa ny faritra hafa kosa dia hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Raha mahakasika ny mari-pana indray dia manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 27 degre izao an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hananika 36 degre ny mari-pana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray ny vinantoetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.